tsara ho izy mitenena an'izay. Somary drimidrimy azony tsy ampy-torimaso aho. Tamin'ny roa sasany maraina tany de efa taitra aho. Hitanareo fa ty raharaham-pirenena ty zany ny hoy ny sasany hoe manoatra no miandry valim-panadinana, ka io mihitsy zany nitondratrika ny resaka hoe ahoana no ela fiketrika sy ny hoe elaela na taraiky vao mivoaka. Ao no miteny hoe andran'ny alahady ihany ve, ao no miteny hoe mbola tsy androany, tsy fantatra. Tsika moa zany de miezaka ny hamina vina, mitondra vina na fanadihadiana amin'ny resaka mandeha tseroa amin'ny momba an'ity resaka fanendrena praiminisitra ity. Tamin'ity herinandro ity tsika dia nametraka hoe sarotra ny toerana misy an'ny PRRM zany, satria ny décision zay ho raisiny dia tsy maintsy ifampidiniana amin'izy efatra am'rahalahy, ary tsy maintsy eken'izy efatra am'rahalahy koa nefany mba tsy hisiany hoe manangam-pahavalo ao an-trano. Zay aloha zany raha ny tokony ho izy. Ny amin'ny hoe resaka assemblée nationale efa ao anatina constitution ivelany angatsika na hoe un peu particulière, mba tsy hisiany hoe manahirana ihany le mieritreritra, ary marina ny tenin'ny olona ireny hoe majorité raha amin'ny assemblée nationale anie ka mbola ry zalahy forongany, ka tsy hisy olona andeha hatoky ny crédibilité an'izany hoe assemblée nationale zany raha mbola forongony no majorité reo. Eny fa na de hoe forongony mivadika lamba aza, mivadika chemise na palitao hatrany caleçon mihitsy, satria taloha na ny bara dia orange, ny cravatte orange, possible kanefa ny maromaro ny olona tsy de manaiky an'izay, dikan'izay manana karazana coup de France kely ihany ilay ny PRRM zany minome na mametraka praiminisitra zay afaka miara-miasa aminy. Misy zavatra anankiray tokony ho jerena akaiky hoe ao anatin'ny zao intérim na hoe transition zao, azo atao ve no miresaka fampandrosoana ny firenena, zany hoe développement économique. Maro ny hevitra no mizarazarany am'izany kanefa ny ohatrany tsy tena izay le priorité an'le tanora sy le vahoaka ny lahatra teny an-dalambe, fa ny resaka jiro, délestage sy ny rano no tena anisan'ny priorité napetraky reto tanora tezitra tamin'ny mpitondra teo aloha. Zany hoe azo atao tsara mihitsy ny resaka développement économique, fa ny maiky aloha ary tena maiky indrindra dia ny fanalefahana na ny fanajalonana tanteraka
tsy siny zany atao hoe délestage zany intsony na hoe fijaliana am'resaka fizarana ny rano. Azo atao tsara mihitsy ny mangataka fond d'urgence am'ireny BEI, am'ireny structurena financement internationaux reny. Azo atao tsara mihitsy am'resaka bilatéral na multilatéral mba ahafahana manavitra aingana na ohatra fotsiny raha hoe ny resaka rano. Ka raha ohatra moa voatire avy any amin'ny fiatsaran'ny famatsiana herinaratra, ara-jiro zany sy ny rano ny économie, où habite le problème moa hozy izy ry zalahy zay. Azo atao zany ny resaka fampandrosoana durable fa iretsy aloha no maika ao anatin'izay. Raha izay. Faharoa, misy ny fahavalo-pirenena zay miandry vato alatsaka fotsiny raha vao tafiditra ao anaty fasahirana antsika dia mandeha sady mihazakazaka ny grevy avatsy, grevy avaroa, fanakorontanana avatsy, fanakorontanana avy aloha. Mila maharaka ny nerf de la guerre am'izay. Fa raha ohatra hoe io anao concentré amina développement fotsiny eo na hoe ny fanalefahana ny crise, koa crise azo eritreretina koa ho avy eo koa ny vidin'ny solika. Zany rehetrarehetra zany tsy maintsy jerena daholo, mila olona manana expertise am'izany ny fitondram-panjakana. De eo no mahatonga anahako no miteny taminareo hoe micomprendre ny filoham-pirenena satria ny antony de zao. Rehefa tena diniako a le filoham-pirenentsika de tena olona tena hoe prudent izy. Tena olona mitandrina ary miezaka mitandrina izy. Anjara miteny hoe diso mitandrina loatra. Maninona miteny hoe diso mitandrina loatra? Le tena problema anie de zao e. Sarotra entina le malagasy. Tena sarotra entina le malagasy. Le filoham-pirenena aloha tsy tafiditra ao anatiny hoe ndeha hanao dictature. Olona tsotra izy. Sady tsy miteny hoe malemy paika izy. Satria tsy hitako zay paika ny aloha hoe malemy sa mahery. Fa ny hitako de olona tsotra le olona ary miaigna. Miaigny tsara izy rehefa miresaka ary izy koa mametraka ny tiany tenenina. Ce qui fait que c'est agréable d'échanger et de discuter avec lui. Mais seulement, il est trop prudent. Tena za manao an'ity émission ty raha tena lazako anareo a. Za miresaka aminy a tena hitako izy hoe tena mbola mitandrina. Hoe ty firerenako eto Malaky ty ve tena miangemiko ve ty sa tsy miangemiko? Hitanao mihitsy zany misoratra ao anatin'ny masony ao le interrogation be dia be. Ahafantaranao hoe tena olona mitandrina be ty olona ty. Fa tsy tiany ny olona mihazakazaka be amin'ny fandraisana hevitra. Tsy tiany koa ny manapa-kevitra de aveo diso. Zany hoe tena ahoana re zany?
Hitanareo le mode opératoiran'ny raha ohatra nareo matsiaro ny fahiny ry dadabe, ry bebe sy ny karazany, tena ohatran'ireny. Tena mila mandinika tsara izy. Avato ny anglais hitondrako an'ity, avato zao ty, to otrany tsy mety indray, ohatsy ty, ohatran'izao, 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 zany ndraiky tandrina. Ary tena hita mihitsy hoe tsy tia resy, tsy tia diso, ary tsy te ho diso ao amin'ny fiarahamonina ny filoham-pirenena. Nefa zao no izy ralahy. Alao zarako aminao. Na inona surprise entinao eo, que j'appelle la surprise du chef, dia tsy maintsy misy foana olona mahita ho teneny, ary mahita atsangatsy amanorana. Ka raha hieritreritra zany ianao hoe succès total tompoko, ry rahalahy, ny olona ho nomena ho lasa premier ministre eo, dia somary manofy ihany tsika satria ho maro no tsy afa-po. Satria eritrereto fotsiny ne, ianao no nandray olona tao, farafahakeliny anie olona folo no mipretendre an'io place io, farafahakeliny. Zany reny olona folo reny manana mpanaraka azy daholo, ary mpanaraka azy rehefa tsy laniny azy dia mivadika amboradara izy. De any amin'ny Facebook nahitanao azy hoe io indray le Facebook fa manenjika ahy. Tsy maintsy misy zany tompoko, tsy maintsy misy zany ry rahalahy, tsy maintsy misy zany ry zandribe, tsy maintsy misy zany monsieur le président. Tsy tokony alao ozy izy ny fitenenana, maty amin'ny hevitra ao. Je préfère mourir avec mes idées que celles des autres, qu'avec celles des autres. Zany hoe aleoko maty amin'ny hevitro toy zay maty amin'ny hevitry ny hafa. Kanefa zao koa raharaham-pirenena le zavatra, ny filoham-pirenena atao hoe mahay dia manana mpanolotsaina mahay ary enono. Zany namafy an-datsiraka tamin'izany andro. Maromaro ny mpanolotsainany, ary farany tsy tia ny famodiny adala fotsiny le mpanolotsaina misolelaka aminy. Fa ny matetika ny mpanolotsaina masamy teny aminy hoe zao io Andriamatofiloha, zao io Andriamatofiloha, misy fanajana bien sûr, zao ny am'ty, zao ny am'ty. Tsy mety zany monsieur le président, tsy mety zany Andriamatofiloha fa zao ny antony, zao ny antony. Fa tsy maintsy aseho anao, ary asianao simulation farafahakeliny anankidimy aho tamin'izany. Eo izy maninga de eo izy miteny hoe ok raha jereny ty fa izy tsy miteny anao hoe io no ataoko. Fa efa maka décision izy a, le zavatra nataonao objection tsy nataony tao anatin'le décision de efa faly ianao. Mazoto ianao am'izay fotoan'izay manolotsaina an'le filoham-pirenena. Any zany le izy anisan'ny critère anankiray zay hoe ny mpanolotsaina ny filoham-pirenena ny mahay dia satria manana mpanolotsaina maromaro mahay izy ary tena mahay ary nono teny. Raha tsy manomboka miaina sy matoky ny mpanolotsainanao ianao monsieur le président, de ho sahirantsika rehefa mandeha lavidavitra noho izao. Ho surprise amin'ny
vahoaka malagasy ho an'ny faiseur d'opinion mijorona fijoroan'ny premier ministre ho nommé eo ary zay ny tokony ho izy monsieur le président tokony ho surprise agréable pour la majorité de la population, du moins de la masse populaire. Fa na izany ara tsy maintsy misy olona foana hitotenenina amin'izay décision ho raisinao eo. Io manomboka miasa ny communicateur anao. Io manomboka miasa ny communicateur atsika. Mahay very zalahy reo. Araky ny satria za zao raha am'izao fotoana zao miala tsiny monsieur le président fa tsy ao le communication antsika. Tsisy communication antsika. Tsisy savaranon'ando. Tsisy fikarakarana ny psykôlôzian'ny olona hoe ohatra miato ny lalana. Tsy misy. Araky ny teneniko hoe critère tedavina am'izao fotoana zao de olona dinamika, olona tsy manana parti politika, olona ihany koa manam-pahaizana, teknokraty, manana traikefa am'izany atao hoe administration, amy fanjakana zany. Mety efa secrétaire général tany amin'ny tsy fantatro tanoany, mety dirikaby tamy sehatra ambony, mety ohatrohatran'izany e, DG any ohatran'izany. Ka ilaina le olona manana performance, ilaina koa le olona manana poigne, ilaina ihany koa le olona mahay mifandray amin'ny rehetrarehetra amin'ny malagasy ary ny communauté internationale mba ahafahana mandeha mafimafy kokoa ao anatin'ny zavatra tokony atao. Fa raha ohatra olona efa matikapoka tokoa miala tsiny fa ho sahirantsika menakavy am'izay fotoana zay. Fa na izany na tsy zany amiko manokana aloha raha le raha marina ny resaka etsy sy aroa de le hoe olona anankiroa farany ao na ny ray am'izay fotsiny ara de efa milamina ka na ianao sisa ny tompon'ny fanavakevitra Andriamatovolova fa hainay ny manao ny communication an'izany rehefa tonga ny fotoana hoe io ianao fa anonona sy nommé an'leo izy ary tsy maintsy aseho ho fanta-bahoaka hoe inona ny plus-value entin'ity olona ity ao anatin'le raharaham-pirenena. Zay koa Andriamatovolova. Inona ny tombotsoa entin'ity olona ity ao anatin'le raharaham-pirenena. Zava-dehibe zay. Inona ny tombotsoa mety ho azoko am'ty premier ministre ity satria zao ny ambaran'ny Rapitso, zao ny ambaran'ny Androany. Zany rehetra zany ça rentre en ligne de compte. Sao rehefa tonga eo vao tsy mipasy ny courant. Eny ara fa hifanao velomintsika ato amin'ny YouTube toy ny fandaharana ato amin'ny Facebook fa azo matahotra andefa